Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 24 mey 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 25 mey 2023 amin'ny enina ora maraina. Entanina ny mpampiasa ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony satria ahery ny ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, misy tandrifin-drahona vitsy ny takariva manakaiky any Antalaha, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana mitsitokotoko, Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny any atsimon'i Farafangana. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 2,7 hatramin'ny 3 metatra indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,7 hatramin'ny 3,3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Agaboa, hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny any atsimon'i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Morombe. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manamorona an'i Melaky. An'Onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray ny manakaiky an'i Morombe. Haavon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy tandrifin-drahona vitsy ny any avaratr'i Nosy Be. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo enina metatra.